Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Hiaina avy hatrany ny fifohazam-panahy. Tapany fahatelo. Vao maraina dia derao ny Tompo, araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo fahadimy andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Jehovah ô, maraina no andrenesanao ny feoko, maraina no ivavahako aminao, ka hanandratra aho. Ny tontolo andronao feno hira fiderana, araka ny ao amin'ny Salamo faha-146 andininy faharoa amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Hidera an'i Jehovah aho raha mbola miaina koa, eny, hankalaza an'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Dia hivaha ireo olana aho. Araka ny ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faha-16 andininy faha-25 sy faha-26 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary nony mamanton'alina, dia nivavaka sy nihira fiderana an'Andriamanitra Paoly sy Silasy, ary nihaino azy ny mpifatotra. Ary nisy horohorontany mafy dia mafy avy tampoka, ka nihozongozona ny fanorenan'ny tranomaizina, dia nivoha niaraka tamin'izay ny varavarana rehetra, ary nivaha avokoa ny fatoran'izy rehetra. Hiaino ny fiainan-danitra dia ny ety an-tany e! Mivavaka isika, Ray ô, ankalazaina ny anaranao, ambonin'izao rehetra izao, ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy no Tompon'ny lanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!